Na matahotra ianao na tsy sahy. Fa rehefa iraka ianao dia iraka. Misy fikambanana miafina mifehy an'izao tontolo izao ary mifehy an'i Madagasikara. Atsinanana mangirana. Ao anatin'io fikambanana io aho. Rehefa fohazina ny rehetra. Hita fa tany masina sy manan-jina tokoa Tsaradia. Saingy misy hery mifanohitra aminay eto. Mpaminany sandoka fotsiny lah. Fa ny hery tsy mahaleo ny fanahy. Aleoko ara ry ty tatandrasy e. Samy mandresy zany. Olombelona ihany aho. Ry atana. Tsy te hahita ny zanakao velona. Kapohana. Horonantsary mitondra finoana. Atete ny rany. Mampisy fanantenana ireo very. Ary mila fatsihana ihany koa. Amin'ny tontolo hafa mihitsy. Dia izao nataonao? Tena Jodasy ianao! Andriamanitra ô! Atao ohatran'ny fampijaliana an'i Jesosy izany? Ary fijery vaovao. Mpianatra ô! Noana izahay! Tsara dia tsy ho azonareo velively. Io amin'izay ary Barnaba an'lah ho hitako eo hoe mahasahy ery Barnaba ve? Barnaba! Tsy ianao io fa ilay devoly ao anatinao. Aza manaiky ho resin'io fanahinao. Ahoana ny handresean'lah ny herin'ny maizina izay mbola tsy takatry ny sain'lah akory? Tsy ny heriko no ampinga hiady aminao, fa ny herin'ny finoako. Teny aloako ny vavanao an, ka raha hanao finoana dia ho tanteraka aminao. Avereno. Oh happy day. Fa aminao zany, zao fiainako mampalahelo be zao happy day sa ohatry ny happy day ny fahitanao anah. Oh happy day. Araho finoana Rosta.